Fandaran ni sampan fapala lambovon radio antiba. Zero las atuna ni artaraf noaf. Ni marna. Tupuna lakta si para tutusa. Ismael razaf narif. Si anikra irmana. Fnarta natat ni paka. Paska uini protestanta. Paka uini katoliki. Tafa uini tundraya isi kia minakavi ni namana. Noël randrenantenaina no miaraka amintsika eo amin'ny fampitampeo ara teknika ny avanareo Ismael Rafinarivo eto amin'ny trano fitenenana dia manasa antsika rehetra izara anjao fotoana izao tsy adinoana zany ny mirary ny soa mirary ny tsara ho an'ny tsirairay isambatan'olona indrindra mo avy nakalaza ny fitsanganany Jesosy zanak'Andriamanitra velona isika tamin'ny alady teo mba hitsangana anaraka an'izay ny firenentsika mba hitsangana hiaraka amin'izay koa ny fiainan'ny malagasy isan'isany dia manao ny araba ho an'ny isatokantrano salanitra tompoko lahy mbola tsara tompoko vavy Mialohan'ny hidirantsika amin'ny lalindalina kokoa dia roso aloha ny vaovao nisongadina tao anatin'izay fotoana elaela tsy nionana izay. Vaovao goavana anankiroa no nitranga ny anankiray vao nanomboka ny herinandro masina ny anankiray dia tao anatin'ny paka mihitsy no ny tranga ny voalohany any dia ny famaizan'ny katedrale Notre Dame de Paris izay nanakoakona nerantany moa ny firehetana ny alahelo ny mpitazana ry voadona mafy tao anatin'izany a indrindraindrindra ny mpino katôliky i Frantsa dia anisan'ny sangany amin'ny ty hoe fanjakana laika ity kanefa dia anisan'ny nanetsiketsika zavatra maro tany amin'ny fony ny frantsay tany ny famaizany ity fiangonana ity ary tsy frantsa rery fa ny firenena maneran-tany mihitsy a provelony zany rehefa nilaza ny filoha Emmanuel Macron fa atsangana ao anatin'ny fotoana fohy ny fiangonana dia vetivety monja dia nihoatra ny 1 milliard euro ny vola nomena mpandrara nomena manakatao nomena firenena isan'isany ho an'izany fanarenana izany ny anankiray dia ny asa fampiororona izay nitranga tao Sri Lanka anisan'ny nitondra faisana ny olona maro satria tafakatra hatrany amin'ny 1700 amin'izao fotoana izao ireo namoiny ainy amin'ny vokatry ny asa fampiororoana nitranga tao Sri Lanka ny aladiny paska teo matratra 70 ireo voasambotra aloha hatreto fantatra fa tomponantoka tamin'izany fampiororoana izany ary raha tsy aivina moa zany de fiangonana katôliky miisa telo zany zao mbola fanontaniana mipetraka ihany no hoe voadona mafy mihitsy ny fiangonana katôlika tao anatin'izany fitranganjavatra rehetra izany eo koa ny trano fandraisam-bahiny miisa telo niara-ny fanafiana nataon'ny mpanao asa fampiororoana ary mbola mitohy moa amin'izao fotoana izao ny fikaroana ny fanadiadiana
eo amin'ny hoe afiaizany fiandohany zao zava-misy zao atreto koa dia mbola ataony fikaroana an'ireo olona sasatsasany zany ary betsaka ny tafiditra tao anaty fisaonana noho izay fitranganjavatra izay ary lasa miteraka resabe moa amin'izao fotoana ny tsy fandraisana andraikitry ny fitondrana ny soroana melo ny tranga tahaka an'ireny ireo vaovao avy any ivelany anakiroa ireo zany dia nanako ako manerantany ary nanako ako koa teto Madagasikara dia mampahery ny tsirairay moa eo anatrea ny raharaha sarotra tahaka antony. Ia tao anatin'ny paka no nitranga zany hoe ny zoma moa zany mbola tao anatin'ny herinandro masina tao amin'ny zoma masina tao zany no nitranga ny fanapahan-kevitra noraisina avy amin'ny filan-kevitry ny ministra zany hoe ny zoma 5/50 ny volana aprily 5/50 teo. Vakitsika tahaka an'izao ny fampahafantarana ny didim-panjakana manapaka ny fiantsoana ny mpifidy aneo ny heviny amin'ny fandaniana ny volavolan-dalàna mpanorenana na sy mpantsina. Nisy ny filan-kevitry ny ministra izay notontosaina androany zoma 5/50 ariva ka nandinihana lahadinika misa telo araka ny fampanantenana nataon'ny filohan'ny repoblika nandritra ny fampielezan-kevitra dia tsy maintsy homena fahefana bebe kokoa ny any amin'ny faritra fa tsy avela mivangongo eto an-drenivohitra ny fahefana rehetra ka lasa angady tsy matapakahatra ny any amin'ny faritra tsirairay. Tsy vita ny homena fahefana bebe kokoa nefa fa ao koa ny tokony mba hisitrahany ny vahoaka any amin'ny faritra rehetra any ny tombony eo amin'ny fidiram-bola ao amin'ny faritra misy azy. Izany no fitsinjaram-pahefana tena izy izay nampanantenainy ny filohan'ny repoblika dia ny mba aleo tena kokoa ny faritra ary mba ho afaka andray fanapahan-kevitra mivantana momba ny faritra misy azy avy ny mpitantana azy ireny. Ilaina araka izany ny mitondra fanitsiana ny lalàm-panorenana mba hahafahana manatanteraka ny fampanantenana nomena ny vahoaka ary indrindraindrindra hahafahany any amin'ny faritra miasa bebe kokoa ao anatin'ny tsy fiankinan-doha foana tahaka ny nisy hatramin'izay. Feany fanomezana fahefana lehibe amin'ireo tompona andraikitra any amin'ny faritra ao anatin'ilay fitsinjaram-pahefana tena izy sy fitandrona ny volam-panjakana mba tena olaniana amin'ny zavatra mahasoa ny vahoaka mivantana no atao ka mitaky ny fanovana ny lalàm-panorenana ankehitriny. Noho ireo fanazavana rehetra ireo no antony voalohany nandraisana ny fanapahana sy fandaniana didim-panjakana miantso ny mpifidy andray anjara amin'ny fampandaniana ny volavolan-dalàm-panorenana manova ny andininy sasantsasany ao amin'ny lalàm-panorenan'ny repoblika fahaefatra. Faharoa nanaovana miaraka amin'ny fifitianana solombavam-bahoaka ny fanaovana ity fitsapaha-kevi-bahoaka ity mba tsy hisy ny fandaniana miompampana raha ohatra nataony saraka zany. Izany any dia ao anatin'ny politika pitsitsiana apetraky ny filoham-pirenena ankehitriny. Fahatelo nandinihana sy nandaniana ny didy tsy volana ho lalàna fehizoro manova sy mameny ny lalàna fehizoro laharana 8/50 aotraotra 8 tamin'ny 8/50 momba ny fepetra ankapobeny mifeny fifidianana fitsapaha-kevi-bahoaka ary natao ihany koa ny fandaniana didim-panjakana manapaka ny rijateny amin'ny volavolam-panitsiana lalàm-panorenana sy ny rijateny mirakitra ny fanontaniana apetraka amin'ny fidy mandritry ny fitsapaha-kevi-bahoaka ho tontosaina ny 7/50 amby
roa rivo. Rano marina moa rehefa mivoaka tahaka an'itony ny fampanekiana ny mpifidy sy ny karazany a dia tokony niaraka ny vava tamin'io no nivoaka ny rijanteny makasika ny hoe sososo avy a le voarakitra ilay fanitsiana saingy ny vaovao moa dia tokony hoe tamin'ity androany ity na rampitso no hivoaka ilay rijanteny a atolotra ho an'ny vahoaka ao anatin'ilay fitsapahan-kevi-bahoaka araka ny voalaza ny tompony andraikitra zany eo anivy ny fitantanana ny raharaham-panjakana. Raha zoma masina tao anatin'ny herinandro masina no niantso ny mpifidy ho any amin'ny fitsapahan-kevi-bahoaka ny fitondrana tamin'ny alalan'ny filan-kevitry ny ministra dia ny alatsinainy fialan-tsasatry ny paka no niakatsehatra nanao valandresaka ho an'ny mpanao gazety avy hatrany Andriamatoa Marka Ravalomanana ary nanambara fa fanitsakitsahana ny lalam-panorenana ny fandraisana ny fanapahan-kevitra tapaka tamin'ny filan-kevitry ny ministra amin'ny fanatanterahana fitsapahan-kevi-bahoaka antsiana ny lalam-panorenana mandritry ny fifidianana solombavam-bahoaka amin'ny 7 Mei zao. Tsy mazava ny antony nanapahana sy namoahana ny fanapahan-kevitra iny a hoy Andriamatoa Marka Ravalomanana ary misy ny dingana tokony arahana ahafahana miditra amin'ny fitsapahan-kevi-bahoaka tahaka an'itony raha ohatra ka anitsy ny lalam-panorenana ary tokony anaraka an'izany dingan'izany a ny fitondrana amin'izao fotoana izao. Iray volana ao aorianan'ny fametrahana ny antenimieram-pirenena farafahaingany tokony miditra amin'izany fitsapahan-kevi-bahoaka izany a hoy ihany a Andriamatoa Marka Ravalomanana. Manamafy an'izany resaka izany koa Andriamatoa Serge Zafimahova filohan'ny dinike fifidianana roa lehibe tokony avaka tsara ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny fifidianana sy ny fitsapahan-kevi-bahoaka mikasika ny fanovana lalam-panorenana izay zany no nambarany. Tsy tokony hifanandrify arak'izany ireo fifidianana anankiroa ireo satria araka nambarana Andriamatoa Serge Zafimahova tsy misy ifandraisany ilay fifidianana solombavam-bahoaka sy ny fitsapahan-kevi-bahoaka mikasika ny lalam-panorenana raha ny fifidianana filoham-pirenena sy ny fifidianana solombavam-bahoaka no ampiarahana dia tsy mifanohitra amin'ny lalam-panorenana zany satria misy ifandraisany a mivantana ary dia mitahaky ny ampisarahana mazava tsara ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny fitsapahan-kevi-bahoaka Andriamatoa Serge Zafimahova. Momba lalam-panorenana moa dia manamafy ihany ny tenany fa tsy tokony ho andinin'ny vitsivitsy ihany no asiam-panovana ao anatiny ity lalam-panorenana ity fa tokony jerena hatrany fotiny miaraka amin'ny vahoaka malagasy izany. Ny lafiny tsy fandriam-pahalemana tsika moa nisy fotoana nampatsiahy ihany hoe manomboka hafa mihitsy ny jereniny malagasy ny toetra raha amin'n'ity hoe resaka fitsaram-bahoaka zany e
satria dia nisy andian'olona maro ny tangorona teo anoloany ny biraon'ny kômisariany polisy tao iosy ny olona moa zany de mitaky a ny anaovana fitsaram-bahoaka amin'ny olona ray zay vororoy hoe namono olona voasambotry ny mpitandro ny filamina ny olona io a ary notakiny ny vahoaka mba homena azy eo ampelatanany ho vonoana. Voatery ny fanampy moa ny polisy sy ny zandary eo anatrehan'izay a mba hahafahana ny tandro ny filaminana mba ny soroana n'la fitsaram-bahoaka dia nalefa nampidiry na amponja vonjy maika avy hatrany a ity olona vororo ity satria dia saika tafiditra indray zany tao anatin'ny resaka fitsaram-bahoaka ny tany a iosy. Amin'ny vaovao ny toetrandro filazana manokana avy amin'ny meteo izy ity moa zany de voaray tamin'ny atoandro tamin'ny ty androany ity araka nefa natsidika de misy rivotoza roa miforona ao amin'ny ranomasimbe indianina tamin'ny sivora teo ny voalohany a de any amin'ny 10 sy 100 km avaratra antsinanana antsiranana ny faharoa dia any amin'ny 5 sy 300 km avaratra somary avaratra antsinanana antsiranana dépression tropicale ny herin'izy ireo aloha amin'izao fotoana izao zany hoe eo amin'ny 5 sy 50 km isan'ora ny rivotra entiny ary mitondra tafiotra eo eo amin'ny 5 sy 70 km isan'ora. Tombanana ikasika miankandrefana ilay rivotoza ao avaratry Tego ka manambana ireo nosy ao avaratry ny lakandrano Mozambika raha toa ka ikisaka mianatsimo atsinanana ny anankiray vinavinaina moa fa itomboery izy ireo ato anatin'ny andro vitsy ho avy. Verenana kely a ny lafi ny ara-politika satria fantatra fa ny alahady 28 aprily zao etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena ny Mahamasina no anao tombana ny zatoandro na filoha azy Andriamatoa Andry Rajoelina zany hoe ny 5 Janoary 5 Roarivo moa izy nanao ny fenianana tetsy Mahamasina ary dia efa feno a ny zatoandro ny tantana ny firenena de eo zany ny tombana hoe inona ny vita tao anatin'izay zatoandro zay de izay no iantsony ny mponina iaino an'izay tombana izay. Ireo aloha no nasongatsika tamin'ny vaovao marobe izay nitranga ohatra fotsiny zao hoe tamin'ity androany ity dia mbola nisy delestage a tanatina fotoana maromaro nanerana ny boriborotany maro teto Antananarivo zany dia mbola loloavy ny maro amin'ny malagasy zany hoe tsy tena mbola mivatanteraka ny olona ny jirama maro ny zatra mbola azo tsipihana ao anatin'ny fiainan'ny firenena malagasy.
eny ary raha ny tokony ho izy a maro be zany ny lohahevitra tokony nyngiatsika tamin'ity fandarana kitriny ity ohatra zao hoe mba te hiresaka tsika momba ny fialantsasatry ny fitsangatsanganany lundi de paka teo misy lohahevitra mba tiatsika ho kitikiti anao anatin' zany a tokony miresaka tsika makasika ny hoe tena le asana ministera ao anatin'ny gouvernementa moa tena inona marina misy lohahevitra anankiray makasika an'izany jirama io delestage mbola tsy afaka io tokony ao anatin'ny lahadinika ho ataontsika nio daholo a takan'izany ko nresaka haute cour de justice a misy zatra tiatsika mba hotsipihana kanefa adihevitra mafana loatra lay nentin'ny zoma masina sy ny alatsinain'ny paska dia tena ho politika manontolo zany ny famakavakana hoentina amin'ny ti anio ity zany hoe manodididina anio hoe fifidianany fitsapakevim-bahoaky fifidianana solomavam-bahoaky lalam-panorenana ka ilana tsiny amintsika rehetrarehetra zany raha ohatra tena avy atrany dia politika manontolo mihitsy a no hoentina amin'ny ti anio ity na izanatsy zany a dia matetika mora ma mieno to anatina taona maromaro ianao isaky ny ao arinany paka ohatran'izao de mba tira anankiray ty no itsenantsika an'izany satria izay lay finosi ny andro tamin'iny alahadiny a tsy ho lava resaka fa tia hozaraina amintsika aloha ity ira anankiray ty a mialohany idirantsika amidinika sy ny tafa alao hery tompoko lahy sy tompoko vavy Sure.
lasa eny ary manasa antsika rehetra naraka ny dindinika hoentina amin'n'ity anio ity a tompoko lahy sy tompoko vavy araka ny nambarantsika teo zany de loha hevitra tokana ny hoentina eto fa azotsika elany lanina feokira ihany a eny atsifatsifany eny. Anomboantsika azy a dia tsara aloha ny mampatsiahy tantara, ny tantara ny lalam-panorenana teto Madagasikara. Lalam-panorenana zany a dia fototra iorenan'ny firenena anankiray. Io lalam-panorenana io a no mibaiko mandrindra manamboatra ary iankina ny fampivoarana sy fampandrosoana ny firenena. Raha mijery an'izany hoe Etazonia zany tsika zay firenena voalohany eto ambonin'ny tany a dia lalam-panorenana izay fototra ny orenany Etazonia, zay no mahatonga ny hoe Etazonia tsy atao hoe repoblika des Etazonia, satria iny lalam-panorenana ny ingiany iny mandrakitsika amin'ny teny zao a no lalam-panorenana mampiodina ny raharaha politika ao Etazonia. Amendement no atao raha ohatra ka misy fanatsarana, misy fanamboarana tokony atao. Ohatra fotsiny zao hoe nijanona tamin'ny Franklin Delano Roosevelt ny mandat maromaro azona filoham-pirenena atao. Ivatrany amin'ny mandat anankiefatra mantsiny ny Roosevelt de tao arinan'izay de nanaovana amendement hoe aleo a indroa ihany, efa taona indroa. Raha mijery an'io Frantsa io sika tany amin'ny taonjato fa valo ambin'ny folo izy nanao revolution nandrodana ny fanjakana andri manjaka dia niditra tamin'ny repoblika dia efa oroanjato taona zany zay mahery dia eo amin'ny repoblika fahadimy cinquième repoblika no misy an'i Frantsa amin'izao fotoana zao. Ny lalam-panorenana zany raha ny tokony ho izy a no mandamina ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeany ary zay no mahatonga raha manao hiérarchie de loi. Raha ataony antanatohatry ny lalàna dia ny lalàm-panorenana no lalàna faratampony indrindra amin'ny lalàna ao anatin'ny firenena anankiray. Tsika mafantatra hoe misy ny loi, misy ny degré, misy ny arrêté, misy ny kipitsopitsony rehetrarehetra hatrany ambany any note de service ny karazany, dia ny lalàm-panorenana zany no lalàna ambony indrindra ao amina firenena anankiray. Mety misy lalàm-panorenana ratsy fa hain'ilay mpitondra ny manaja sy ny mitondra fampandrosoana ho an'ilay firenena sy ny vahoaka avy amin'iny lalàm-panorenana ratsy iny. Ary mety misy lalàm-panorenana farak'izay tsara kanefa sady tsy hain'ilay mpitondra ny manaja azy no tsy hain'ilay mpitondra ny mampipaka an'izay fiodin'ny rafitra zay any amin'ny fiainany mponina sy ny firenena hoentiny de tsy misy dikany. Ka ho an'ny teto Madagasikara dia
tany amin'ny 85 izay moa le référendum voalohany natao teto amintsika ny 14 octobre no nitsangana ny republika voaloha. Rehefa vita izay poka ny raharaha 270 dia tany amin'ny novambra 1977 tany no natsangana, iny zany no fifidianana natao hoe plebiscite. Rehefa nirodana ny republika voalohany dia nangataka i didiratsiraka hoe ty misy lalam-panorenana, ty ny bokomena, za de irona amin'ny sosialisma ary voarakitra atao anatin'ny lalam-panorenana zany, ka raha lany ny vahoaka malagasy ty lalam-panorenako ty dia izaho avy atrany ny filoham-pirenena ampiatra azy. Tamin'ny 1970 zay dia avy eo tsika zany tafiditra tao anatin'ny republika faharoa. Fa nipoka ny etsipahoaka raika amin'ny 1977 nanrodana ny republika faharoa dia teo zany no nanomboka hafahafa ny fihazakazaka ny fikitikitihana lalam-panorenana teto Madagasikara. Tany anatin'ny tolom-bahoaka tany raika amin'ny 1977 dia rehefa vita ny fifanarahany raika amin'ny 30 oktobra raika amin'ny 1977 dia niditra, satria tamin'izay zany dia niditra tao anatin'ny tetezamita tsika tao arinany 31 oktobra raika amin'ny 1977 dia nisy rafitra tetezamita teo ohatrany hoe haute autorité de l'état HAE, ny zavatra BTP zany tamin'izany. Dia anisan'ny tanjo ny tetezamita tamin'izay ny anangana lalam-panorenana vaovao, zany hoe hiditra amin'ny troisième république tsika. Ary anisan'ny mpitaritolona tamin'izany ary pastora Richard Andriamanjato ry professora Albert Zafy. Professora Albert Zafy no filohan'ny fahefana avo ny tetezamita tamin'izany, président de la HAE. Kiwili Razanamasy no prime ministre ary nisy karazana filankevitra angezabe araha ekonomika sosialy ny rahany manandafira kotoniriana sy pastora Richard Andriamanjato, ile CRES, comité de redressement économique et social. Fa nikarakara forum national fikaonandoam-pirenena no natao tamin'ny taona 2017, zany hoe nalaina ny hevitry ny vahoaka hatrany amin'ny fakany rehetrarehetra tany. Dia iny forum iny zany no nipoiran'ny lalam-panorenana ny republika fahatelo, ary lany a tamin'ny volana aogositra 2017 ny lalam-panorenana ny republika fahatelo. Rehefa mipetraka ny lalam-panorenana ny republika fahatelo izay lany tamin'ny fitsapakevi-bahoaka tamin'io 2017 io, dia niditra amin'izay zany tamin'ny processus electoral, dia lany filoham-pirenena ny professeur Zafy Albert tamin'ny febroary 2017. Eo amin'izay no jerenareo tsara zany le zatra tiako tenenina hoe nisy lalam-panorenana lany a, dia na le olona nandany sy nampandany an'iny lalam-panorenana iny azo dia mivadika amin'iny avy eo. Zafy Albert anisan'ny mpitaritolona nampandany, nampanao ny forum, ary taorianan'izay dia nianina tamin'ilay lalam-panorenana ny republika fahatelo. Dia rehefa tonga teo amin'ny fahefana izy, satria ino no régime parlementaire, zany hoe tena arbitre fotsiny ny filoham-pirenena, fa ny prime ministre sy ny gouvernementa ny tena nitondra raharaha teto Madagasikara, fa tsy nety tamin'ilay filoham-pirenena tampoka kay le izy rehefa tena niainana le lalam-panorenana. Satria le lalam-panorenana natsangana dia saosana tri fotsiny ka
ny amiraly didera tsiraka ny mbola ho lany filoham-pirenena raha irotsaka dia nesorina teo amin'ny filoham-pirenena daholo ny fahefana rehetrehetra kinanjo ny professeur Azafy Albera no nitondra ny tany sy ny firenena tamin'izay fotoana izay dia nanahirana be tsy nifankahazo hevitra mihitsy ny président sy ny premier ministre Francis Karavony tamin'izay fotoanazay ary nipoaka mihitsy aza ny ady tamin'izay dia niantso nanao référendum constitutionnel indray ny professeur Azafy Albera ary lay vatabe an'ilay lalam-panorenana mihitsy noho ny kitihana tamin'ilay lalam-panorenana ny repoblika fahatelo mantsy dia ny solombavam-bahoaka no manendry ny prime ministre fa rehefa nampanao référendum ny professeur Azafy tamin'ny 5/17/2020 zany hoe roa taona teo amin'ny fitondrana ihany izy dia efa nampanao référendum dia nangatahany tamin'ny vahoaka malagasy hoe ekenao ve raha ny filoham-pirenena no manendry avy hatrany ny prime ministre dia nandresy ny eny tamin'izay ka notendrena tamin'ny 30 Oktobra 5/17/2020 ny prime ministre Emmanuel Rakotovahiny niteraka krizy politika lalina zany satria tsy naharitra folo taona akory ilay lalam-panorenana ny repoblika fahatelo dia nikitihana ary tamin'ny 5/17/2020 lasa nisy krizy lalina be teo amin'ny exécutifa sy ny parlementa ka ny 5/17/2020 dia naonga ny depute ny filoza Azafy Albera tamin'izany fotoana izany izay no hamafisy ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ilay fanonganana tafaverina teo amin'ny fitondrany dideratsiraka ilay lalam-panorenana ny repoblika fahatelo izay efa nikitihan'ny professeur Azafy Albera nahitsy ny dideratsiraka indray tamin'ny volana marsa 8/17/2020 napetraka tamin'izany hoe anao fiaritany mizaka teny tsika hiditra amin'ny fanapariam-pahefantsika hiditra amin'ny ohatran'izao tsika dia nikitihana ile province autonome ary tamin'izany nandrenesana indray an'ilay voambolana hoe governora isa-paritany filme efa nandehanga ty resaka governora ty amin'ny province autonome eritreretinareo 5/17/2020 Azafy Albera ny kitika lalam-panorenana heritaona tao ariana izy a empêché 5/17/2020 dideratsiraka ny kitika lalam-panorenana roa taona tato ariana izy niongana teo amin'ny fitondrana rehefa nandeha ny fifidianana filoham-pirenena tadidintsika daholo zany satria 16 Desambra 2001 nandeha ny élection présidentielle teto Madagasikara ny rahantsika nahita ny toyany nanao investiturin'ny roa maro karavalomanana ny 9 May izy no nanao ny fanorony ary lany ndre mandeha ndray izy ny 2007 fa nikitika lalam-panorenana ny maro karavalomanana 4 Avril 2007 izay ambany dia ambany ny tapavitry ampifidy fa zay nifidy kosa tamin'izany dia nanao eny daholo hatrany 5/17/2007 inona moa ny tena fotobean'ny lalam-panorenana nkitininnataony maro karavalomanana dia ny hoe teny pirenena anakiroa ny malagasy dia ny frantsay dia asiana troisième langue ny anglisy langue officielle eto Madagasikara dia nalana ny etat laïque tao anatiny fa no hamafisina ilay régime présidentiel teto Madagasikara zany hoe ilay esprit tany amin'ny voalohany ny angian'ilay repoblika fahatelo zay régime parlementaire misaraka tsara ny fahefan'ny parlementa sy ny exécutiva potika
tamy voalohany nataon'ny professeura Zafy, mbola mpitehany didiratsiraka bebe kokoa, dia natsarainy ny marikaravaly manana fampiteha anazy a taty amin'ny 4 avril 2007, taona romonjy latsaka taoarina ny 2007 a ny raha antsika nahita ny mpoaka ny 2009. Efa mipoaka ny 2009 moa nanao investiture Andry Rajoelina ndraiky amby roapolo mars 5 sy 8 arivo, fa ny 10 amby 2 arivo 7 amby 10 martsa tamin'izany dia mivoaka moa, satria tamin'izany le hoe coup d'état sy ny karazany a tamin'ny 7 amby 10 martsa 10 amby 2 arivo io nivoaka hoe reto ny 5 amby 100 personnalité malagasy nanao ny coup d'état sy ny ohatrohatran'izany. Fa tamin'ny 10 amby 2 arivo ny 2 amby 10 mai hoe ahoana ary ny déblokena nyity krizy eto Madagasikara ty, dia nanao fanambarana tamin'ny 2 amby 10 mai 10 amby 2 arivo io Andry Rajoelina hoe je ne serai pas candidat à la prochaine élection présidentielle, fa ny atao dia anomana rafitra vaovao atreo amin'io daty io zany, de 3e république fonitsika nandritra ny 20 taona latsaka, fa samy mikitika nanao zay nataony tamin'ny lalam-panorenana. Ka ny lohany ny kitihany Andry Rajoelina n'ilay lalam-panorenana dia ny antso conférence nisy an'izany hoe dinika santatre ohatran'izao hoe de avy eo fikaonandom-pirenena conférence nationale, zay vao nivoaka ilay lalam-panorena ny repoblika fahefatra izay nantsona ny olona ny 7 amby 10 novambra 2010 aneo ny heviny momba ny hoe ty indray lalam-panorenana vaovao. Le lalam-panorenana vaovao indray a dia napetrapetraka tao anisan'le article 54 hoe so de raranina ny lany a dia aloha mba ary amin'ny opposition ny manendry ny prime ministra mba hisy équilibre de pouvoir sotran'izao sy nohatran'izao. De lany moa le lalam-panorenana de ndraiky ambe 10 desambra 10 amby 2 arivo no aniverseran'le lalam-panorenana ny repoblika fahefatra. Ankehitriny zany tsika tonga eo amin'ny kiondalana anankiraindray, tonga eo amin'ny kiondalana anankiraindray tsika hikitika lalam-panorenana. Izy gazety anankiray moa tamin'ny tianroany teo Intsivo zany no nanao referendum momba ny lalam-panorenana isika teto Madagasikara, ary ohatrany manohitra ny teniko tany am-pindohana ihany ary ny zava-misy eto Madagasikara, satria ny firenena normal hoentina président normal izay mitondra vahoaka normal dia mba le rafitra hifanarahana apetraka eo mba manokatra ny vavahady mpampandrosoany ny fireneny. Fa impiry ny kitihana zany lalam-panorenana teto amintsika, impiry nahitsy ny tokosy andininy tao, impiry napetraka ny hoe parlementaire ve sa présidentiel sa semi parlementaire sa semi présidentiel ve sa présidentiel fort. Zany moa de tsy nyritsika marindrano mihitsy fa ny esprit any lalam-panorenany 2 amby 5 sy 5 arivo maty tanteraka tamin'ny 2007 satria efa régime présidentiel fort tsika tamin'izany fotoana zany. Intsivy no ny kitihana mba tsy ilazantsika hoe autrement coiffé mais c'est toujours la même janety. De lasa ohatra manohatra n'le tezy tiry am-pindohany tsika hoe zany lalam-panorenana zany ny fototra, zany ny ohatra zao, zany ny tokony hitondra amin'ny makasy, zany ny tokony mitondra amin'ny makaroa. Repoblika efatra en espace de quelques années seulement anatina taona vitsivitsy monja, arakaraky ny anovana repoblika, arakaraky ny kitikitihana constitution, arakaraky ny anitsakitsana. Ary zao no zatra manahirana ronoely a
Le olona mianina amin'ilay constitution le olona mikitika an'ilay constitution no tsy manaja azy voalohany dia zao no misy an'ny firenentsika dia hiditra amin'ny fikitihana fantsiviny sika ty fikitihana fantsiviny ny laina angamba napatsiahany zany tantara zany aloha ary mbola manamarina ihany resakitsika tany am-pendoana tsy haiko raha azotsika mazava tsara le refondation ny tadiavina sy ny tradradradrana teto hoe le rafitra sy le fampiasana an'le rafitra sy le olona mipetraka eo ambonin'le rafitra zany ny ilain'ny firenena rafitra inona no mba tena aritra anatina roapolo na dimy amby roapolo taona ampilamina ny politika eto amintsika eto ampilamina ny fampandrosoana tao eto amin'ity Madagasikara ty fa tsy hoe i maro karavalomanana zao no tonga eo amin'ny fitondrana dia kasiketina lalam-panorenana maro karavalomanana no ao dideratsiraka zao no tonga eo amin'ny fitondrana dia zay revirevi ny dideratsiraka nitondrany any tany sy ny firenena ery raha jonary mampianana zao saika hikitika tamin'ny orafarany fa tratranyny krizy ny avril 2018 iny ao anatin'ny zato andro ny exploitny filohan-kehitriny any amin'ny lalam-panorenana mitodika ny sainy ny besiny maro ka eo zany no hidirantsika mankany amin'ny adihevitra resaka ataontsika moa tsy langage le zao mantsy eto am'le firenena misy hoe langage ny mpanao politika na debasoka afa ny mpanao politika an'ny politika iny ny mpanao politika tsy hoe kapobeny de miditra any am'le hoe zao ny pitsopitson-dalàna sy de le lalàna sy le pitsopitson-dalàna nefa samy mandrirotra manana ny toakeviny araka ny lalàna sy ny tokosy andininy ny eo amin'ilay fitondrana mapety an'la zavatra taony manana ny pitsopitsony sy ny tokosy andininy ny olona tsy makasitraka ny tiraraha ty zay milaza hoe tsy mety io ka tsika tsy hiditra ao anatin'izay lalana zay moavy ny fotoana idirantsika any amin'ny lalina kokoa rehefa ho kiraina tokoa io resaka lalàna io fa misy zoro sasatsasany zany mba tiatsika hoentina aloha amin'ny tian'io ty eraka ny tenentsika zany hoe nyvary mangatsika amin'ny alakamisy zao de tena firy vilia fa de eto tsika mo hitantana an'izany ary misy rehefa tena lasa lavitra loatra le fotoana de tsy taktualité tsony le izy fa melohany tena hidirantsika amin'ity teboka faharoa ity de zao mba tsara ihany no elona manao zao fanamarian' zao a voalohany aloha tapitra le zato andro io zany a tsy haiko internationalement e tradition e
hoe ah dia tsaina loha izay fa tsy azo tena kofonina loatra izay mpitondra satria mbola misinstalla mbola be dia be ny zavatra dinidinihana zany hoe fa anatin'izaho atoandro zany tokony efa hitahitanao daholo no hoe miainga izy tsika dia andeha ho aiza ohatraohatra izay le izy ohatra ny Etats-Unis zao dia nanaovany Trump karazana fety be mihitsy ny zato androny miaraka amin'ny reto ny lalàna tonga dia nisy fanapahany fiatraikany avy etrany hatrany anaty poketra ny olona hatrany amin'ny lafinetra hatrany anatin'ny be dia be ohatraohatra izany ny olona e zato andro fotsiny tsika reto ny lalàna angeza be ny raisina reto ny fanapaha-kevitra raha diplomatika koavana ny raisina reto no ohatra an'izao tapitra ny zato andro de tapitra ny zato andro samy mahazo ny dikan'izany resaka izany ny faharoa de zao eto amintsika eto a misy zavatra ohatran'izao ary zay hoany izay le mahatonga antsika ami'y teny hoe fanatika ny olona sasany na hoe mbola manjaka ny any amposy any tsainy olona sasany ny fanatisma le même noel zany hoe raha io noel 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 io no ny teny rehefa nitondro maro karavaly manana hoe tsy mety ty moa zao misy ovivy eto de misy vera a za zany ohatra maro karavaly manana dia avy etrany dia atotako amin'ny tany le vera de vaky io noel io zay tsy de mahazoazo ah maro karavaly manana de miteny hoe tsy mety fa maninona ny vera ny vakina anga io tsy ny lambola fa maninona ny de manao ohatra an'izany e sinsisa sinsisa nga raha tsy vera ny vidinao io de ataonao ohatra izany fa rehefa tsy maro karavaly manana tsony ndray a fa andao ataontsika hoe hery rajonary mampianina izay mafinarinaritra ny noel de vitany noel indray no même geste ny natao a nalaiko indray koa le vera mahery rajonary mampianina de nakapoko tamin'ny tany de miparasaka fa vitany noel no miteny hoe le filoham-pirenenany nanandrana hoe atraizany amafin'io vera io e vera nankiray ny vakiny fa nga vera be de be maninona izy raha mba namaky ary mbola vitany noel aza miteny hoe ko ravalo manana ary namaky teo aloko maninona izy raha mba mamaky anankiray e zay le fanatisma zay zany hoe ovina ny masotsika menakavo iteny hoe na irakoto ty na rabe ty na randrity na rasoty rehefa tsy mety zay zavatra zay de tsy mety de tokony tenenina ary rehefa mba miteny ko ny olona tsy voatery hoe tsy ty na mankahala dimy amby roapolo taona zao radio enonao zao tompoko lasy tompoko vavy ty fandaranany marina ty telo amby roapolo taona ny radio antsiva dimy amby roapolo taona nandalo teto zafy albera ratsirahonana dideratsiraka maro karavalo manana hery rajonary mampianina iandry rajoelona mbola tamin'ny teteza mihitsy tafaverina am'izao quatrième republika zao fa rehefa mamaky vera na ratsiraka namaky na zafy na ratsirahonana na ravalomanana na rajoelona na irajona de mamaky vera zay de niteny ty radio antsiva ty zay ngama mamarina n'lay fomba fiteniny amiraly matiny hoe ny raharaham-pirenena tsy ananakavana ka tsara ihany manantitrantitra an'izany foana fa io toetra ny olona izay ny sotro tsy fantatro hoe any amitsinay maintiny mihitsy ny olona anankiray tsy tiany ka ny olona anankiray ihany no anjely tokana matany eto amin'ity Madagasikara ty mpanavitra de andreo a raha mieno nisy fotoana tena naka fotoana io noel io mba nieno ny intervention telefonika ny olona tany amin'ny eny taona lasana fito taona lasana de enoko am'le zavatra akehitriny
na mieno fa makafakana na tonulla tany amina folo taona lasa na valo taona lasa enoko amin'ny zava-misy ankehitriny la même personne dia tsy azoko tsony e makaiza ary tsika izany hoenjakenjana mantsy ty resako ty satria nisy resaka fahafa ohatra zao foana teto Madagasikara ino zao a zoma masina 5/10 aprily no niraisin'ny filankevitry ny ministra ny hoe atambatra amin'ny 7/20 mai ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny fitsapaha-kevi-bahoaka zoma masina vendredi saint zany ao anatiny le vanim-potoana tena le moment fort ho an'ny kristianina indrindrandrindra moa nisy gazety anankiray nametraka hoe ny akapobeny calendrier mandavataona eto amintsika de be debe amin'ny daty mpinoana raha kristianina no mibaiko ny hoe tsy fiasana ohatra eto ohatra tsy fiasana ny anton' zany ngamba mety ny tantara sy ny karazana hoe matanjaka ny finoana kristianina eto Madagasikara ary zay ny mahatonga antsika amin'teny hoe raha miresaka tsika amin'izao fotoana izao dia tena fijery mahitsy tsisy manao alakobika tsy tiako tare zany fa tsy hoe rehefa dideratsiraka manao la izy dia tsy mety fa mety tapoka la izy rehefa rahavalomanana manao azy rehefa rahavalomanana manao la izy dia tsy mety fa mety tampoka indray raha hery rajonary mampianina manao azy na rehefa hery rajonary mampianina la izy tsy mety fa mety tampoka indray rehefa rajoelona no manao azy inona nytiako lazaina amin'ity teboka faharoa ty izay mba manitikitika any saina tsaroko tsara ady hevitra lehibe mihitsy tsaika isan'andro san'andro hoe fa maninona ny fitondranery rajonary mampianina isaky ny maka fanapaha-kevitra goavana makasika ny raharaham-pirenena dia amin'ny andro alina na fanendrena io na didim-panjakana io de nalaza be moa tamin'izany raha raha nymaiziny io resaka samy nanao an'izay hoafany ny raha ntsika nahatadidy fa niakatsehatra teny ambotantely mihitsy pastera Richard Andriamanjato voninahitry Jean Eugène Eliara Velomanantsoa rehefa nanakoako be tao anatin'ny fitondrana maro karavalomanana tao ty resaka hoe pakta satanika sy ny karazany ity hoe rehefa manao zatra tsy maintsy zoma mpisandratrandro hoe hoe resaka oso mainty sy ny karazany tsy zany mamorona an'izany fa zava-nisy teto amin'ny firenena daholo de vo niainga koa ny fitondrany any rajoelona de problema be le hoe tsy nasankasika baiboly satria etalaika de ao anatin'ny zoma masina satria nasanamoaka resaka ny olona rehetra fa maro karavalomanana fa hery rajonary mampianina ka maninona ny tsy hosako tsika amoaka resaka fa andry rajoelona hoe fa tena hoana ny zoma masina mifandray ve le hoe etalaika teny amin'ny investitura sy ny hoe zoma masina ao anatina andro mahoro be amin'ny fiainany kristianina no miantso anao hoe andao fa izy fitsapaha-kevi-bahoaka amin'ny 27 mai zoma masina vanim-potoana mangidy indrindra eo amin'ny finoana kristianina no entsona ny referendoma ny tenenana any zany oka ho a tsy hipetraka le hoe aha ka raha ratsiraka manao azy ratsiraka iny tsy de piditra am-piangonana de ataotao amin'izay tiana atao amin'ny lafi ny côté spirituel iny na maro karavalomanana de zaozaozaozao e na irajonareo ampianina na iandry rajoelona fa rehefa misy atra mba mampiaia de adiditsika ny manipika hoe fa ahoana fa ahoana ary tsy vitan'izany fa andry rajoelona anatina zoma masina no mamoaka didim-panjakana manaika ny
zany le olona zany ao anaty le fahoriana ny tsenany mivoaka re atsonareo anao fitsapaka voaka amin'ny 27 mai a paka mbola tsy tonga mbola tsy mitsangana akory ny tompo nefa hoe e fitsapaka eny satsia amin'ny 27 mai tsy haiko hoe inona ny sansany zany ary rehefa nemin'ny fitondrana iza no mba tsongolohana ny zavatra hafahafa ohatra zany no tsy ho azo tsongolohana ny zavatra ankehitriny fa zany anisan'ny tena malasa saina andratsoelona zao mahamasina mamoaka didim-panjakana ho an'ny kristiana ne misy lalany azo fijaliana mihitsy ho an'ny katôlika zany zo mahamasina zany mieritreritra ny fijalian'ny kristy de anao mivory de manana hoe andao atao amin'ny anina le fitsapa-kevi-bahoaka e le mpitondra fanjakana rehetrehetra zany mbola baraingy kokoa aza de iny ndraiky io tsy natandamba maro karavalomanana lundi de paka ah tsy akandry ty hoe trevy pascal lundi de paka mbola rambondrambo mipaka mbola mitonotono sy aninany ny olona miakatsehatra ndraiky hoe tsy d'accord am'le izy a zany hoe ny akapokapo be ny olona re mba trevy de trevy fa le leader politika ao anatina moment fort na temps fort amin'ny finoana ny manao zavatra ohatran'io foana de mba mampieritreritra zany ary adiditsika no mba manipika an'izany hevitra mipetraka zany zao de hoe ahoana ary ty inony ty ataon'ny fitondrany rajoely ty anisan'ny adhevitra tanatin'ny ora maromaro zany hoe mandika lalam-panorenana ve sa tsy mandika lalam-panorenana zao atao zao fa ahoana ary de be de be ny adhevitra ary adhevitra samy manana ny zoro anoritana azy samy manana ny toakevitra araka ny lalàna sy ny pitsopitsony ny pomba sy ny tsy pomba n'ilay zotra zay andehanany raha ilay fampafantarana fotsiny aza an'ilay fikasana hoe kitika lalam-panorenana dia ao anatin'ilay filazana fotsiny a dia misy zavatra izay mifanohitra le fifanoherana de zao misy andalateny zany atao am'ilay fampahafantarana n'ilay tatitry ny filakevitry ny ministra hoe fampahafantarana didim-panjakana manapaka ny fiantsoana ny mpividy aneo ny heviny amin'ny fandaniana ny volavolan-dalàm-panorenana na sy mpanitsiana averiko f
fampahafantarana didim-panjakana manapaka ny fiantsoana ny mpifidy aneo ny heviny amin'ny fandaniana ny volavolan-dalàm-panorenana na sy mpanitsiana. Fa ao amin'ny paragrafy fahefatra amin'ity tatitry ny filan-kevitry ny ministra ity dia misy teny mivaky ohatran'izao hoe fehany fanomezana fahefana lehibe amin'ireo tompona andraikitra any faritra ao anatin'ilay fitsinjaram-pahefana tena izy sy fitandrona ny volam-panjakana mba tena olanina amin'ny zavatra mahasoa ny vahoaka mivantana no atao ka mitaky ny fanovana ny lalàm-panorenana ankehitriny. Fanovana ny teny a amin'ny lalàna dia misy lanjany daholo, tsy mitovy zany hoe fanitsiana sy ny hoe fanovana. Ato amin'le tatitry ny filan-kevitry ny ministra misy an'izany zavatra fahafa zany. Aiza moro Maro Karavalomanana ny tsy anontany hoe amendement ve no atao sa révision sa changement? Misy dika an'izany fanontaniana zany a, indrindra indrindra raha niditra tamin'izany raharaha goavana miankina amin'ny ho avin'ny firenena zany ilay fanapahana, dia tokony avy atrany dia niaraka tamin'izay le rijateny. Fa mbola resaka ohatrohatran'izao fotsiny ny ao hoe aty ambambany aty indray dia misy hoe nandraisana ny fanapahana sy fandaniana didim-panjakana miantso ny mpifidy andray anjara amin'ny fampandaniana ny volavolan-dalàm-panorenana manova ny andininy sasantsasany, ny andininy sasantsasany. Fa tsy fantatra hoe ny andininy inona. Da de hevitra hosokafantsika dia ireto. Tsika avela ianao olom-pirenena, tsika tsirairay no hijery no hoe mandika lalàm-panorenana ve sa tsy mandika lalàm-panorenana zao fitondrana ankehitriny zao. Da mbola iverenako ty resaky ity fa na iza fitondrana teto amin'ity Madagasikara ty, ary zay anisan'ny nampatsiahivoko n'le tantara tery am-pindohana, niza niza manao tsintsinana mandika lalàm-panorenana tsy mbola nisy afamaina teo am'izay fitantanan-draraha. Ny fotoana angambany tsy mifametra ka zay ny ataoko hoe anjarantsika tsirairay no mijery fa ny zoro mba tiatsika hidirana dia tena purement politiky, na tiana na tsy tiana, no tapahana tao amin'ny zoma masina tao fa ampirahana ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny fitsapa-kevi-bahoaka. Inona reny mety nahatonga an'izany? Zavatra efa nomanina hatrany amin'ny sivy ambin'ny folo janoary ve zany hoe amin'ny zoma masina io notapahantsika amin'ny conseil des ministres? Sa nisy zavatra nahatonga an'izay? Raha nijery gazety tsika taty amin'ny vanimpotoana taloloha taty, dehibe dehibe ny gazety na mpanao politika ny hoe ahoana ny fanendrenan'le governora, ohatra nefa ho tendrena tsy ho atsy, misy efa manome inona moa vaovao osika any amin'ny réseau sociaux sy ny karazany hoe ireto no ho governora. Ka ny tena debady ity, ary zay ny ataontsika hoe raharaha tena purement politika io, purement politika. Ary ho hitanao ny resaka ao ambanimbany eo fa raha pirahana ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny fitsapa-kevi-bahoaka
antsina lalampanorenana fantanina ngeza be de ity irotsaka tsietra anao fampelezakevitra ve ny finoany repoblika amin'le referendum hoe adidiko amin'ny mafilom-pirenena satria fampanantenako tamin'ny propaganda io veloraniko io adidiko io ny mandresy lahatra ny olona hoe ekeo zao fanitsiny zao anao fampelezakevitra ve ny flo tsisy lalàna aloha mandraran'izany a raha referendum manao tao fa zao rehefa afaka manao fampelezakevitra ny flo mazava loatra fa afaka irotsaka anao fampelezakevitra mo anoana ny eny hatramin'ny prime ministra reo ministra rehetrarehetraireo ary iodina daholo ny milina ny administration rehetrehetra afaka manatanteraka an'izany tsisy lalàna mandraran'izany raha ohatra mantsy ka fifidianana sy olombavam-bahoaka fotsiny ty atao ty de tsy afaka mihetsika ny filoham-pirenena voararan'ny lalàna io ara mbola vo nanomboko ty le hoe IRD hoe antoko miaraka amin'ny andry Rajoelina efa tantara be no hoe tsy mifanaraka amin'ny lalàm-panorenana io satria ny filoham-pirenena de filoha malagasy rehetrehetra fa tsy filohana antoko anankiray dikan'izany tsy afaka manao fampelezakevitra hampandany depute ny filoham-pirenena ny dikan'izany zany ara-politiky eno tsara zao resaka teneniko zao nanomboka sivy amby roa arivo nandalo 2013 tonga 2018-2019 ny kombany andry Rajoelina sy Mary Karavalo manana ary zao zava-misy ankehitriny zao de mbola toya ny kombany andry Rajoelina sy Mary Karavalo manana indray aza vaiko rehefa nivoaka ny daty ny fifidianana solombavam-bahoaka napetraka amin'ny pitsopitsony rehetra nataony dépôt de candidature sy ny sisa sy ny sisa navoaka ny seni hoe reto ny kandida ekena zato mahery ny kandida ny tiako Madagasikara manerana Madagasikara efa ao anatin'ny pré-campagne zao ny député fa ny zavatra tsikaritra de ity i Mary Karavalo manana tompoko tena mirotsaka antsehatra manao fampelezakevitra ary tena miteny mihitsy izy hoe ity ny tsika ny raha ntsika nahita zany teto Antananarivo reto ny atsika eto amin'ny arrondissement voalohany reto ny atsika eto amin'ny arrondissement faharoa etsetraetsetra hatrany amin'ny faritany ihany ity ny tsika izy vo avy kandida teo ary mitety faritra be dehibe izy zany hoe rehefa tena mandinika zany ianao a dia raha nijanona teo amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka fotsiny ty raharaha ty de azo antoka ilay tanjaky ny solombavam-bahoaka ho lany amin'ny lalina ny tiako Madagasikara satria i Mary Karavalo manana mihitsy no mame antoka ampifidy hoe avy amiko ity kandida ity ary niakatra be ny kôty ho an'ireo kandida zay mahazotoana mivantana avy amin'ny Mary Karavalo manana ka raha nijanona teo amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka io fotsiny situation possible hahazo ny maro anisa ao amin'ny antenimera-pirenena
ny antoko timo possible ato tsika fotsiny farafaratsy ny 50 na 50 efa enjana be ny lanjany zany a ao amin'ny antin'ny mirapirenena dia mipetraka amin'ny fanontaniana mioro ve ny any ambony andy ahoana no ikasena na amitehana an'izay elan zay satria horarara ohatra ka maro anisa avy amin'ny tim manao tsy maintsy avy aminy zany ny prime ministra sinao iverina indray lay olona nyery rajonary mampianina tany ampiandohana tena sisika tamin'ny zoma masina ity hevitra ny referendum ty satria le filoham-pirenena tsy afaka ihetsika mihitsy raha solombavam-bahoaka fotsiny fifidianana atao dikan'izany manombo-keto ka ekena fa ho ampiarahany fifidianana anankiroa io hoe ny ray fifidianana solombavam-bahoaka dia ny ray fitsapa-kevi-bahoaka mety afaka hitetitety faritra be diaibe filoham-pirenena io le nyteneko taminareo tamin'ny velyranoko ka izy raha makany ny faritra anankiray ataonao hoana ny anakana an'la kandida mpilatsaka ao tsy hoe eo akaikiny eo na dia tsy miteny ary izy hoe tiany anah afaka manao zany keo ny prime ministra ministra rehetrarehetra sy ny sisa hitety faritra ary na mijoro eo akaiky ny président fotsiny azy le kandida ao amin'ny faritra io tsy mandray fitenena ny tsisy resaka députation siny lany zany hoe rehefa tena mandinika atsika le fitsapa-kevi-bahoaka zany karazana mobile fotsiny ihany fa ny finalité de lay azahoana maronisa ao amin'ny antenimiera-pirenena satria danger zava-doza ho an'ny filoso ny fitondrana ankehitriny a ny tsy manana maronisa ao amin'ny antenimiera-pirenena e la preuve noravan'izy ro lala esprit entrève pascal ao anatin'ny zoma masina ny rajoely ny mamoaka hoe antsononareo fampirahana fifidianana solombavam-bahoaka tsy ny fitsapa-kevi-bahoaka zany moa azy ny mbola grand point d'interrogation zany hoe tena nisy conseil de ministre marina ve taiza tany anosy be sa tatiza fantatra hoe nanao fialatsasatra tany anosy be ny fianakaviana sy notrotran'izany tany fa zay mola izy de fa zay aloha no arahantsika vo ny latsaka zay iza ny niakatra premier plan tonga de maro karavalomanana ny taitra ary avy trany de izy mihitsy nitondra ny conférence de presse vahoany ty eny fa na de petraka azany hoe tsy bien placé maro karavalomanana amaly avy trany an'io projet any andry rajoely io satria izy ko tamin'ny fotoanandro de nanao zavatra mitovitovy amin'io misy para de vérité ihany da tsy teny hoe ray fa maromaro ao anatin'ny zavatra ny resahany fanontaniako de hoe ho an'ny intérêt-n'iza marina le zavatra atao eto amin'ity Madagasikara ty e de zay foana ve le olana eto amin'le firenena e zay zao de miverina indray le resaka nyteneniko tery aloha il n'est pas bien placé pour tsy tsara toerana izy itenen'iny resan'iny maro karavalomanana zany foana ny tranga teto rehefa tonga eo amin'ny fitondrana le flo ao anatin'le bulle sy tratra an'le virus na pouvoir tsy malala an'iza n'iza tsy mihaino an'iza n'iza tsy maninona an'iza n'iza manao an'izay tiany atao na de tonga hatrany amin'ny fandikana lalam-panorenana azy fa rehefa aty ivelany zay vao mafantatra hoe tsy mety zao fa ianao nanao fianianana fa ajao zay zao ny ankahamaro karavalomanana
De rehefa tonga ndraiky io le mpandimby azy, de zay ny mba argument. Na de marina ara le remarque ataony ny ivelandray hoe aa eny mety marina zany fa ianao tsy bien placé iteneny zany, ianao koa ara nanao an'izany taloha, de ahoana ara ty fitondrana fireneny ity? Azao ny zatra mbalazaintsika noely a, averiko ihany zay filoham-pirenena mafy sofina teto, nanao tao foana, nandika lalam-panorenana, mandika ny fenianana nataony teo anatrehan'Andriamanitra andrenanahary sy ny vahoaka malagasy, tsy mbola nisy hafamaina. Dereo ny efa fin triste, humiliante, saika fiefarana mampalahelo foana ho an'izay olona eo amin'io fitondrana io. Izany tsy nanonona an'ity hoe mianina aho fa anaja toy ny anakandre maso lalam-panorenana? Izany tsy nanao an'izany? Fa inona ho andika le mianina eo anatrehan'Andriamanitra andrenanahary? Inona ho andika le mianina eo anatrehan'ny vahoaka malagasy? Inona ho andika le anaja toa anakandriamaso? Ary zany anisany tsy mahatafavoaka atsika satria le lalàna fototra iorenan'ilay firenena ohatran'izany hoe constitution de taille sur mesure foana, arak'izay metimety amin'ilay politika an'le flo sy izay titiny sy izay tiany anaovana azy. Ary ndraindray na zavatra natsangany azy a ka izy ihany ny manitsaka azy, mbola manana argument izy, tsy menatra. Zany hoe tsy miova mihitsy no elona le fanaovandraraha eto Madagasikara. Ary zay le constat namerenantsika an'le tantara teo, petraka foana no hoe zay nanao tao foana, zay mandika lalàna indrindra lalam-panorenana tsy misy afabela, tsy misy afabela eto amin'ny fiainam-pirenena. Thank you.
Manao ny dindinika isika. Ny tena mba manahirana eto Madagasikara dia ity. Rehefa tapaka ny fitaom-piasan'ny fitondrana ara-dalàna anankiray, zany ohatra ny hoe nisy renversement na fiongana fitondrana, dia manomboka eo zany dia hoe miditra ao anatina ordre désordre le firenena. Zany miala amin'le lamin'ny lalam-panorenana. Zay no mahatonga ny hoe rehefa ao anatina tetezamita zany tsika dia antsoantsoana ny hoe ahoana ny idirana any amin'ny retour à l'ordre constitutionnel. Ahoana ny iverenana amin'ny lamina manaraka lalam-panorenana. Fa ny mampalahelo eto Madagasikara dia ity. Raha anatina tetezamita ianao hors constitution, rehefa tafiditra ao anatina constitution normale ianao mbola hors constitution ihany, satria tsy manaja le constitution le mpitondra. Zany ny tena olana eto Madagasikara. Ho an'ny sasany any an-dafy any Frantsa ohatra, nanao débat national, ahoana no anaovana le firenena? Tsika ny amin'ny kapobeny afaka miteny mihitsika hoe mitehaka raha ohatra ka hikitika lalam-panorenana ny filoham-pirenena e, satria zany anisan'ny tolona nataontsika hoe ovay zao sistema zao. Fa naninona tamin'ny 2020 nakankevitra ny vahoaka forum national namoaka lalam-panorenana? Naninona tamin'ny 2020 iny conférence nationale amin'ny farany nakakevitra ny vahoaka? Ka maninona ary zay le refondation neteretsika natao raha mba nanaovana lobary endasy mihitsy, satria ary tena zay re vely rano. Ny filoha Joela tena nametraka ny hoe vely rano, hoe tena rehefa io ara lalam-panorenana dia anaovantsika menaka vely rano hoe misy igny mahasamy kitikitika an'io hoe ao anatina 10 na 15 na 20 taona. Fa ny azoko ti anao asa makasika ny lafi ny ara-tsosialy ve, makasika ny lafi ny ara-ekonomika ve? Fa ny tena manahirana ny eo a dia zao hoe le fampiarana be de be ny tompoka ao anatin'ny andindalàna ao amin'ity lalam-panorenana ity, ny tsempiaran'le mpitondra akory efa nisy 4e Republika première version e, vitsivitsy fotsiny efa nisy ny citen'ny rédaction ihany tamin'ny atoandro, vitsivitsy fotsiny ao amin'ny andiny ny 20 lalam-panorenan'ny Republika 4 de misy filazana ohatran'izao: l'état organise un enseignement public gratuit et accessible à tous. Ny fanjakana dia karakara fampianarana vahoaka maimaim-poana, azony rehetrehetra hidirana. L'enseignement primaire est obligatoire pour tous. Dia inona aiza zao ny fampiarana an'izany? Toko mbola mandoa volana ray aman-drena tsy tsy ampympampianatra, mandoa droatsika, mandoa an'izao aroka, mandoa an'izao etsy. Zany nefa ny tena mahakasika ny fiainam-bahoaka ao amin'le lalam-panorenana, fa tsisy mampiatra. Ary tsy resahana ve zany, satria tsy makasika ny seza politika sy ny fahefana politika ny mpitondra? Atao ahoana zao zany amin'ity fanitsiny ity? Ao amin'ny 5e, tout citoyen a droit à une juste rémunération de son travail lui assurant. Ny olom-pirenena tsirairay dia mananjo hanana karama mifanentana amin'ny asa mba hiantoana azy, hiantoana fianakaviany, mba hahafahana manaja ny
asina maolona azy. Voaja ve zany? Manahoana ny karameto? Mahavelona fianakaviana ve? Mampitombo hasina ny olombelona tsirairay ve? Ahoana ny ampiaranjavatra ohatran'izany? L'État s'efforce de subvenir aux besoins de tout citoyen. Ninina, ni fitondrana dia mamaly ny filan'ny olom-pirenena. PDB ao anatiny lalampanorena nio. Mitsitanao hoe aiza zao fampiarana an'izany? Article 29 zany. Article 30, article 24. Misy an'izao amin'ny article 35, l'État facilite l'accès des citoyens au logement. Manamora ny fafahan'ny olom-pirenena mahazo trano finenana. Fa raha le première version atreto dia moa zay mbola hotoy any. Fa indrindra indrindra repoblika efatra zany zay filoham-pirenena firy no nanao fianianana teo anatrehan'Andriamanitra andrenanahary, teo anatrehan'ny voaka malagasy, fa firy tamin'ireo fianianan'ireo no tanterahana ny singa tsirairay. Donc eto anatrehan'Andriamanitra andrenanahary sy ny firenena ary ny vahoaka mianina ao fa anatanteraka antsakany sy andavany ary ampahamarinana. Eno tsara zany teniko zany, tena natao ve zany? Ny andraikitry ny lehibe mahafilohan'ny firenena malagasy ihany. Mianina ao fa ampiasa ny fahefana natolotray ary anokana ny heriko rehetra hiarovana sy anamafisana ny firaisam-pirenena sy ny zon'olombelona. Natao ve zany? Repoblika firy zay? Raha zay nenina ho aka nanao antsakany sy andavany, mety efa mba ho afy ty Madagasikara ty a. Mianina ao fa anaja sy hitandrina toy ny anakandrimaso. Mianina ao fa anaja sy hitandrina toy ny anakandrimaso, ny lalam-panorenana sy ny lalam-panjakana. De firy ny nenina, firy ny nanaja toy ny anakandrimaso, firy ny kitikitika, firy ny naninina, firy ny naninina. Sasany aza moa izy nanao an'le izy, nenina tao am'le izy, de mikitihany ray le izy hatrany amin'ny roa amby sivifolo. Ikatsaka ny soa, ikatsaka ny soa ho an'ny voaka malagasy tsy akanavaka. Oh, noely a! Ka sarotra be ny toetra raha sarotra moa ny tena tonga de miditra hoe mandika lalam-panorenana ve sa tsy mandika ty zavatra ity, satria any amin'ny andininy fa dimy amby dimapolo ny lalam-panorenana ao amin'ny alinea fadimy de hoe ny filoham-pirenena dia afaka raha misy zavatra tena mavesa-danja mahazo ny firenena, manapa-kevitra eo amin'ny filan-kevitry ny ministra hanontany ny hevitry ny vahoaka amin'ny alalan'ny fitsapaha-kevi-bahoaka. Aty ambanimbany aty indray nefa ny article 161 de miteny hoe aucune révision de la constitution ne peut être initiée, tsisy fanontsiana azo atao sauf en cas de nécessité jugée impérieuse. De io ngamba le nikitikiti amin'ny maro karavalomanana hoe tena misy zava-doza ve, misy fikatsoana ve, misy inona eto amin'ny firenena? L'initiative amin'ny 162 ndray zany, l'initiative de la révision en cas de nécessité jugée impérieuse appartient soit na zany amin'ny filoham-pirenena na any amin'ny anteny mera-pirenena sy ny andiny sena moa io zany ao anatin'le zava-manahirana ikitihana nyity zavatra ity.
zavatra mba ho tsipiantsika Noël dia izao a Titako izay tsy niteny rehefa tonga teo amin'ny fitondrany hoe tantandalàna atao ny lalam-panorenana ataovy an'izao ny lalàna fa ndraindray misy zavatra ohatran'izao rehefa nikitikitika lalàm-panorenana niteratsiraka tamin'ny valo amby sivifolo tsy nataoo amerevo de anka anao décentralisation effective ana tsy maintsy atao province autonome zay kosa ny fanampiny filoham-pirenena tamin'ny propagande e kala zany hoe rehefa nitenenina tamin'ny propagande zany ka élu démocratiquement le olo ka hoe ampandroso de tsy maninona ny brûler étape tsy maninona ny mandika lalàna ka raha lalàm-panorenana fototra iorenan-javatra aorina amin'ny lalàna mahitsy sy mazava sa aorina amin'ny lalàna hafahafa any zany ny adihevitra anankiray zay mitoetra fa eo moa ndraindray manahirana le izy a ny be de be fa nresaka ny constitution io talohan'ny fifidianana na itsika teto amin'ity onjam-peo ty azo fa le izy ve tena araky le esprit netreretitsika hoe zao no mba constitution tokony atao le izy ve araky ny tenentsika irenforce na pouvoira personnel na pouvoira politiky sa tena misokatra mankany amin'ny fampivoarana ara-tsosialy sy ara-toekarena le izy ve so de sanatri so de sanatri satria efa nitrango zany averiko ihany rehefa andray fitondrana tamin'ny dimy amby fitopolo ty deratseraka tianao ve ny sosialisma ti ny bokomena ti ny lalam-panorenana raha laninao tia zany filoham-pirenena miditra mankany amin'ny sosialisma ve tsika ty zany hoe tsy raha raha ntsika amin'ny procedura sy nina sy ny rehetrarehetra pitsopitso ny ara-dalàna sy anina fa maiky androso tsika de maiky atsika natateraka le velorano maiky asika de alefaso fa io kosa efa mba nyteneninae io kosa ohatra ny zany nitranga tamin'ny dimy amby fitopolo raha tsarotsika nisy efa kitikitihako kely ihany no hoe mitady andeha mankany amin'ny culte de personnalité zany ny zava-misy a oliverenako zay amlaka misy ny tenenantsika an'izany ao raha misy zahatra mbola azo ahitsy de mbola zato andro ny lasa de amboarina da zany ereny eo misy zahatra nyfaloohatra be de be politika pitsitsina ny atao tsara zany ary teafana iza moa no andany zany hoe andao itsitsy aena ny olona mitondra aena ny vola mivoaka ka raha itsitsy ihany e tsy azona azona be de be le possibilité ao amin'ny article 162 ao azo ataon'ny parlement le zavatra azo atao tsangatanana ane zany e any amin'ny antenimerampirenena e any amin'ny parlemente afaka manova andinin-dalàna ny any ihany rehefa mahafeno an'le corome amisy budget misy vola lanina tika moa tsy hiditra lalina be am'le resaka hoe gouverneura telo amby roapolo iza daholo ny rafitra eo akaikiny eo hoe firy ny fitambarany raha tsika tsy hiditra am'izany ary zay indraindray no mahatonga le adihevitra hoe tena ilay apetiny raharaha apeti ny fiaina malagasy apety ny madagasikara ve no anton'izao zatra manahiran'izao sa fitadiavana asizy politika fotsiny ihany
fahamarina toerana ara-politika kara calcul politika tena assise politika hoe mba stabilité politika zao totra zany ny calcul ao anatiny mba misy malonyatité politika ihany e ity fifampifangarona bibro sasanangy samy hafa ahoana moa ny eritreretitsika ny solombavam-bahoaka ao anatin'ny RD zany zao nge tonga de efa manana cheval de bataille Noël e sady afaka miteny izy hoe fidio a no miteny izy hoe ataovy ny eny sarotra ny ary mpifidy ko sarotra mpifidy no hoe ifidy antoko afy izy a fanao eny izy ato ty modi natsikaiky mihitsy ny fomba ny tantarany namana ralibera hoe le fanovana article be deabe ao amle lalampano reny hoe 54 ny momba ny fokotany momba ny governore momba ny lehibe faritra momba ny de hoe raha ohatra moa zany ozy ny namana Michel Ralibera ka le sena manaiky le olona hoe raha vao fa tsy mety amle governora de ahoana sa tsy azo atao zany za tonga de akapo be fotsiny hoe reo ny ahitsika manaiky an'ireo anao za tsy manaiky zany zany mbola any am'le côté pratiky fa adiditsika ho any mamakafaka an'izany ary isika zay manapinapina vava hoe ne anareo kosa de ohatra rovintsika vao mba tena anao débat sérieux eto amin'ity firenentsika ty e efa firy taona zay mba nyresaka hoe velarina ny saina isaka misy fanapaha-kevi-dehibe iankina ny hoavy ny firenena de lasa le constitution zany zao no sujet principal mihoatra am'le fifidianana solombavam-bahoaka ny olona nge tsy matakatra mpitsopitso ny lalàna e na zany ara mbola dihevitra hoe vonona ve tsika mba ho atao amin'nyteny gasy am'izay mpitsopitso ny lalàna eto mba ho azo mpifidy hoe zao le hovaina raha hoarina am'le teo aloha de zao mitombon-dahany manao an'ity ray volana sisa tavela raha ny tokony izy raha tokony mbola misy lecture préalable eo anivon'ny parlement milohan'ny andehanana makatsy resantsika tsony hoe mba tokony nifakakevitra aloha barendasy tsony fiainam-pireneny ty e raha ntsika manany Madagasikara ary ny fahadosoana fototra nanan'izay mpitondra rehetrehetra ze lany ka tratran'ity hoe élu démocratiquement de Madagasikara lui appartient tsy miexiste tsony a ny olona mifidy kandida hafa tsy miexiste tsony ny olona tsy mifidy tsy miexiste tsony ny olona fa zay tiany anaovana an'le firenena am'izay de ataony nanao an'izany daholo ny fitondrana ny fandimby indrindraindrindra ka lalam-panorena lalam-panorena fanorenana manorina fototra de ahoana ny eritreretanao no elona hoe ailika ao anatin'izany vaoka malagasy a zay tokony manana zo mba aneonevinye mba hiady hevitra e mba hahafantatra e hoe inony ty atao ty za de miteny a ary teneniko mafy be ty resako anankiray ty raha mbola ohatra zao zany tsy miova mihitsy zany le fomba fataony tsy haiko hoe tsy nyromina inona zay olona mitaingitse zay to Madagasikara fa raha mbola ohatra zao ny fomba fanaovandraraha raha mbola ohatra zao ny fomba hitondrana nyity fireneny ity tsy azo iodovirana ny revôlisionna anankiray tena izy eto Madagasikara
anatin'ilay fanitsiana eritreretin'ny fitondrana tao a dia misy tsipika anankiray tao zany zay voateny anisan'le hoe gouvernora, zany hoe gouverno le chef de région zany isaparitra. Tamin'ny fotoanandro moa zany gouvernora zany dia isaparitany, isaparitany zany tamin'ny fotoana satria efa nitranga zany rehefa nanao fanamboarana sy fanitsiana ny lalàm-panorenana teto Madagasikara ny fitondrany ny amiralty Idiratsiraka tamin'ny 10 Jona 2020 dia tamin'izay zany no nataony fifidianany, efa zany hoe efa voasoratra tao amin'ny lalàm-panorenana le izy a, fa hoe afahana mametraka conseiller provinciaux de afahana mametraka ny loholona, de avy eo ambadika an'izay a no afahana manendry ny mifidy moa zany raha ny tena mariny ny governora ho an'ny faritany enina mizaka tena. Ary tamin'izany moa anakenina ny governora lany etenina ilera ry zafindehibe a ho an'ny Mahajanga Jean de Dieu Maranty tany Tuliara, Emilson tany Fianarantsoa, Lahady Samuel tany Thomasina, Gara Jean Robert tany Antsiranana ary Pascal Rakotomavo no teto Antananarivo. Rehefa tonga teo amin'ny fitondrany Marakaravalomanana tamin'ny taona 2020 a de ilay referendum 15 mars 98 zany zay nanao an'io province autonome io nahafahana namoaka an'le governora dia ny foanany, zany hoe rehefa nahazo asizy ny fitondrana Marakaravalomanana dia avy atrany zany dia ny tamin'ny lalan'ny filankevitry ny ministra koa dia 2020 de naongana daholo ny governora ary ny soloana delegation spéciale. De araka le nitenentsika moa hoe rehefa natao ny fikitihana lalàm-panorenana sy ny sisa dia natao miorina amin'ny faritra ny teto Madagasikara 2020 tamin'izay. De ty moa zany zao hoe zany zao mbola point d'interrogation koa hoe ao anatin'le le okitihana ve le 2020 2030 resaka efa nandeha koa io tao anatin'izay mahasamihafa amin'ity governora ho tendreny zany zany zao mbola fantany ny fantatra tany am-pinoany ho tendrena le governora satria avy atrany dia anatanteraka ny tetikasa ny filoham-pirenena, zany hoe tsy mandeha amina suffrage universel zany ty na directa na indirecta. Zany zany zao mbola grand point d'interrogation koa am'le resaka notion ana demokrasia. Fa rehefa tena mandinika ianao en règle générale zany governora zany any dia olona izay manana fahefana mpanatanteraka sivily na miaramila na mety sady sivily izy no sady miaramila izy no mandray azy roa zany manao an'io asa io amina faritany na amina kapobeny moa zany ny kap ny fisiana hoe governora de any amin'ny etat fédérale ohatrany Etats-Unis zao a de governora no mitondra ny etat tsirairay amin'ireo etat 50 any Etats-Unis. Fa ty governora ty ko dia tenina ampiasaina tany am'zanatany tadiditsika angamba ny governora generaly Kaliny zay nanao découpage administratif teto Madagasikara de nametraka governora isaparitany hatrany Angleterre io fa tsy ny frantsay rery any amin'ny Commonwealth fa ny governora generaly a dia karazany hoe misolotena ny le asim-panjakana
britanique any amin'ny toerana. Dia ilay ataontsika ity izany, tsika moa nisy fotoana nresaka ilay federalisma sahaza. Gouvernora etat fédéré indideratsiraka na sy nuance ilay izy nataony hoe province autonome, fa ty indray a ao anatina etat unitaire ihany. Zany hoe tsy tena zany zany ilana zatra tena mazavy, inona le statut an'le gouvernora? Satria raha zany gouvernora PDB any ankamaroany etat fédéral rehetrarehetra misy gouvernora hatrany Canada, Norvège, Danemark, ohatraohatran'izany. Le atsika ahoana? Ary ny an'ny olona izy io a de tena misy hoe tena fizakatena manana andraikitra. Ohatra fotsiny zao hoe izy mihitsy ny mifeny budget, izy manendry ny tomponandraikitra rehetretra ao amin'le toerana misy azy, hatrany amin'ny lalàna aza ny an'ny olona. Zany hoe misy lalàna isaky ny le faripifidianana manana fahefana feno, le izy moa mivahova araky ny de ohatr'izany koa le resaka fokontany. Satria indraindray manko le izy hoe raha draisina fotsiny araky ny hoe zao zao ny eo ambavan'ny olona, e fidina n'le bepokontany ka le izy ngetsy hoe fidina fotsiny le bepokontany nefa mitovy am'le situation teo aloha ihany na fidina azy, ohatra hoe kelika rano, ohatra hoe tsy matapakahatra, ohatra hoe tsy manana budget, ohatra fa inona ny statut an'ny fokontany, inona ny statut an'ny lehibe pokontany, atraizany fahefany, afaka manapaka raha raha ohatraohatra ny ahoana izy? Misy hatrany Belgika misy gouvernora any amin'ny toerana maro, fa le statut an'ny gouvernora eto Madagasikara ahoana? Zany hoe BDB mihitsy zany ny adhevitra ny an'ny olona Arnoely a tena sarotra moa miteny hoe amantaonany, fa tena andaninandro hoe ahoana ny atsara le firenena. Ka le izy a zany koa mbola adhevitra tombontsoana olona raisa, tombontsoana olombitsa, tombontsoa Madagasikara manontolo. Ka isika aza tonga de mametraky ny hoe mety na tsy mety zany resaka tao zany, ohatrany tsy hitenenako hoe mety na tsy mety zany fanapaha-kevitra ny raisy ny fitondrany zany, fa mametraka problematiky tsika zao mipetrak'olana, ahoana ny amahana azy? Fandikana lalam-panorenana ve ny atao? De araka ny tenentsika hoe zay nandika lalam-panorenana reny zavatra rehetrehetra ny trangy reny, ty zavatra atao ty ve tena de bonne foi sa misy dessous politiky? Araka ny tenentsika hoe mba ny azahoana maronisa amin'ny solombavam-bahoaka sa makaiza? Petraka zany point d'interrogation PDP zany, satria atreto ny zavatra rehetrehetra ary mbola andrasan'ny malagasy mino a, de le tena fietraikany fanapaha-kevitra rehetrehetra na lalam-panorenana io na fanendrena io na lalàna io na fanamboaran-javatra any am'le andavanandro mpiainany, le minimum de bien-être social zany hoe Noël. Raha iverina mipaka fotsiny tsika betsaka ny ofakondro vavy fa de mipakapaka teny fotsiny sasany ny maro. Zay aloha masaka fa de hitantsika eo ihany notoy an'ny dindinika samihafa omena ny laran'ny telefona. Lasalasa ny fotoanantsika fa raha mety de mba samy mamitipitina kely amin'izao manombonomboko izao tsika rehetra, omeny ny namana Noël ny lara telefona. Ndao ary tompoko.
Fandarana ny marina arahanao eto amin'ny onjapion ny antsivo iarahanao amin'ny Ismaël Razafinarivo. Ireto avy no laharan'ny telefona fahanao miditra mivantana amin'izany: 034 12 697 98, 032 32 052 20, ary ny 033 65 00 976. Sietar sikareta dia apansona miraba tompoko. Anaka Ismaël. Manona tompoko. Tsara tsara tompoko. Tsy dia lavaresa ka fa dia savatra tsikely na fotsiny na iza zany io zany dia tsy malagasy tsy misy amboko na mbonela fa sy fanda no tsar. Fa rehefa olona no fianana no zany dia lora ndray no tonga ny tolambetsy mitapotsany izy dia aloha izy zaka tsirany na fombola rahotra raha kapoka ataon'Andriamanitra ny famaizana ho an'izay minitsy to de aloha izy mbola azo mafimafy no izay koa zay fotsiny angamba fa betsaka ny zavatra tiana ho ambara kanefa ny kredevo ty kelikely misy Ismaël fa de mirary amin'ny an'ny mpiainty ny mpanaraka ny marina mba hoe navita soa ampasitra daholo zany de oarapaina mba samytelin'Andriamanitra de mba samy totra mbavaka ho an'ity firenena tsika tya mba hoe mba samy hoe inona moa zany hoe mba hitandrarany sy mihitsiny le vahoaka malagasy ny satra ny firenena mirary sosy fahasalamana tanteraka ho anao mpitondra ny fandarana de ho an'ny mpiara-miasanao rehetra de samy hotelin'Andriamanitra sotra toko tsotra bezaka anao mitondra ny fanokevitra ietsika koa zany tsy tena hoe iantsoantso hoe engane ka hotratrany zao na iza na iza ny manokatra mamelatra aty efitra fotsiny isika de zay neny olona tena miakatra 3 centimes ny solika de manao aty efitra de ty fandresy lahatra de ohatrazany zao ataotsika zao hoe miaraba tompoko mandroso miarabanao Ismaël manaona tompoko ena zany tsy ataoko lavitra be le resaka fa 50 taona mahery zao ty fandara tiko ty mbola ho avy ny 50 taona manaraka de hitovy am'izao ihany resaka tsy dimy amby 20 taona fa be loatra dimy amby 20 taona zany fa diso kely any le tiako atoavana zany hoe mbola ho avy ndray 20 taona manaraka de hiferina am'izao ihany resaka tsy ny tiako atoavana de zao le tena olana zany de zao hoe zay fa ohatrany hoe masika le tiny fa mety le vao ny vahoaka mihitsy rangany ny olana any mihitsy ary raha resaka refondation tsika Ismaël a tsika moa resaka fokotany sarafitra foana fa le vahoaka rangany tena refondation mila refondena mila refondation mihitsy le vahoaka io hitatsika ny amin'ny fiarahamonina io e ny fiarahamonina iny ano de efa mahita hoe ny zavatra tsy mety tsika fiarahamonina malagasy ty tsika vahoaka ny hoe ahoany tsika amin'izao zava-misy eto tsy tsaiko hoe tsy miraharaha ve sa hoe hoe ahoana ohatrany jenijery dao le samy variana amin'ny sasamoany amitoaka sasany any amin'ny tsaiko hoe any amin'nyfianana zany fa tsy ova mihitsy io a raha tsy le vahoaka amin'io any ny tokony ifatohan'le analyzy tsy le vaaolana tedavina zany hoe anyny lefaoko hoe ahoany ty vahoaka ty fa tsy ova mihitsy zavatra io raha tsy any miovy afaka manova rafika afaka amin'olo rehefa vahoaka io le vahoaka ny tsy miraharahan'io de mandindiny tozy sotra betsaka anao mitondra ny fanionkevitra ka izay indrindra ny anisan'ny mahatonga antsika hoe miresaka de mifanakalo hevitra dia mba ao anatiny zany fifampianoana zany zany tokony mitombo ny information ny culture ny ohatraohatran'zany manampy amin'ny fanapaha-kevitra reny ndao miaraba tompoko. Allô, manono miaraba tompoko. Manona tompoko ndreta de miaraba anareo tompony andraiky teo amin'ny fandarany marina. Ny anahy zany raha ny hevitra nalaiko de tsotra ihany.
rananao fampielezan-kevitra andriamatoa Andrazoely dia hoe ampio aho dia zavatra tsotra angamba ny anampiana azy rehefa tsy mety zay tenenina dia tenenina fotsiny hoe raha andriamatoa filoha tsy mety zany fanampiana valomanana azy zao a dia hoe tamin'le zavatra nataondreka rehetrareny hoe za mandevitra mba tisin'ny raha mandriky fanampiana azy anie zany ary mitendra valomanina rehetrarehetra zay natao zany fanampiana azy tsika manana andraikitra raha nitabataba tamin'ny rahado rehetrarehetra tamin'ny fandripahalemana satria andifelikena ambodratrio dia isaorana an'andriamanitra isaorana azy teo fa tonotony kely aloha fandripahalemana fanampiana azy zany de rehefa misy tsy mety ny ataonay de oka tsika vahoaka andray andraikitra anampy azy anisy any zavatra tsy mety fa raha ohatra koa zay efa hita tsy mety zao zay tenefa anaovan'ny be loha sany ty resaka de zay ina vana atao hoe fandraisana andraikitra tokony ataotsika fa andao izy abia sotra betsaka to zay mihitsy raha ohatra n'izany fomba fisainanao zany ny fandraisana an'izao resaka sindretretra ifanaovan'izao hoe ahoana no ananantsika fomba fijery mankany am'le hoe zao faraky ny gisitra faraky ny sahirana fa ny eo ambonina ny hoe arembe ahoana no afahantsika mifampieno mifanitsy mande ohatraohatran'izany zay le ataoko hoe tokony de bonne foi daholo ny anaovan'zatra rehetrarehetra miarava tompo manaona tompo nay moa zany naverina foana e efa elaela tsy niteny fa taorinan'le université raha niteny keo le tsy naresy lahatra le ministre sy ny sisa voltendra efitra efitray hotsotra zany fa niteny teto amin'ny radioatsivo foana koa hoe raha misy mamodika n'ity firenena ity a de manam-pahaizana ialatsiny tompoko satria manodidina ny filoham-pirenena amin'izao fotoana zao a de eninao vaovaosiny sisa zany fa olona katrakatraka daholo fa raha ny zavatra fanapaha-kevitra raisina fanapaha-kevitra tematemaka daholo ihany de mahatesitrerotra de fanamarina kely andriamatoa Ismaila hoe de zay olo tsotra ve afaka mandray anjara amireny fandaharana ohatra hoe fanehokevitra amin'ny mpano sy ny sisa reny a sa tsy afaka mandray raha tsy fikambana na toko politika ihany ve tsy fantatra satria misy taona koa le hevitry ny vahoaka le ny fotony koa moa zany mba tokony mba miresaka ihany koa satria le hevitry le mpana politika hatramin'ny fonofono fitadiavam-bola sy fitadiavatseza foana de mba makataka fanazavana zay rehefa avao akoatr'izay a misy fotoana moa zany nisy andre loasa tsy loza sy mamarary fa indraindray koa zany ny hoanareo mpanao gazety a de efa ny zavatra roa zay nitranga malatsiny a tena mety afahafa any ty teniko ty fialako sy ny tompoko misy ministra teo mpanao gazety a maromaro mbola misy ministra koa zao mpanao gazety tete vahoaka tsotra hoe so de sanatriny zany mialatsiny a be ny mpanao gazety fe koa natao ministra tsony fa atompo mba manara-maso fa ny am-pirenena ohatranao ohatra tandra indray le izy tena manahirana be le fianam-pirenena de farany a de manentana ny vahoaka mandinika tsara amin'ny fifidiana satria mety atao ambiletra tokoa atao ambiletra moa zany atao ambiletra ty fifidianana roa ty a mba tonga tsipetsa ifidy hoe inona no fidiana de vahoaka mety atretra hoe depute ve pisa insatsiste maninona ary ety de manetana vahoaka fa mety isy fisoloko tokoa anatyla fifidianana hoe e sanatriny zany de ianina fidiana fa raha nyfidianianina de lano azy ny ely na ianina fidiana fa raha nyfidianianina de lano azy zay mety mety atao vahoaka koa fa mila fanazavana aminareo mpanao gazety koa amizany nareo mpanao gazety tsy ministra sotra toko tsara betsaka anao tondra ny fanehon-kevitra afaka nisy fotoana efa nandray olo tsotra tsy mpikambana amina antoko politika namana Michel Ralbert fa tongava ety de miresaka
ndraiky matsy manahirana hoe iresaka le olona de hoe inona le resahna, de rehefa teny nomena micro a de tsy mahita ho resahna tapoka indray, fa mandalovy ety amin'ny fobetoerany ety Akorondrano a, de afaka miona amin'ny namana Michel Ralbert ianareo a hoe aa olotsotra ny tena mba tiany hevitra ohatra zany, de itony fomba mety hafahana mijeriny ahoana ny fomba anaovana an'izany. Matsiaro a rehefa manao sehatra ho an'ny mpiaino namana Michel Ralbert am'le ohatra hoe misy olona manao famelam-pelarana lava be reny de miantso foana izy hoe mba tongavy ety ozy de amena fandarana manokana mihitsiny ianareo, ka everiko fa tsy tokony ho olana zany fa tsy hoe voateriny mpanao politika ihany nomena micro e, anatiny hoe hevitra vaovao sy inona ifampitetiavana daholo ane zany ndaoary. Allô, miarava tompoko, manao no entompoko mba ombako manana le teny lera anaty io. Tena marina mihitsy fa zareo manapahaizana fatoniana ohatrany italiany le tsy fiatezany zavatra ohatra fotsiny zao a raisiny raha hoany reto administrateur civil reto zao asa ho zay a zay mpandinika na tsy samy fanjakana mihitsiny izareo reo, na misy zavatra tena atahorany amreo mavo de maro, misy zavatra tapa sy hita zany a atsy fitezana ataony reo administrateur civil reo sana de tsy manentsika administrateur civil azy fa misy zavatra raha ny tany zao a amina distrika zay tantana andeha'ny administrateur civil reny ohatra ambeny préfet sous préfet ohatra zany reny ny akamaroany manodidina ny tany amin'ireny enceinte'ny résidence reny de lasany avokoa, lasany zay mpitondra fanesisesy teo, ka zay io zany de tinday vahoaka tsotra mampandresy mampaneno lakolosy amin'ny fitondrany indrindra ianao monsieur le ministre azandreny maro feno lakolosiny nafa no tena jerevana fa mba jerevo ihany koa tena manetra ary mampaneno lakolosy zay hoe mba anjamo sapaina kely tompoko mba asivoeza rehefa vita le tobana am'le zato andro de mba kelinay zay tobana am'y zato andro manaraka hoe mba sahanareo ve no mikitika ny administrateur civil ohatra fa be de be ny famoretana ataon'ny administrateur civil hamperinasa am'izao fotoana zao tsotra tompoko. Sotra betsaka anao tondra ny fanio-kevitra zany raha mbola hidirantsika amin'ny lalina tantara be satria misy hoe ministra zao manana kota ary amin'ny departementari ary amin'ny doana tsy ary fandrombahana be zany zao fa metrapetrahana pion isaky ny secteur, misy olona nesorona tsy solony etreto fa tsy fantatra hoe ahoana daholo hoe ndao ty raharaha teny no resahana. Manao anao miraba any kasika resaka le hoe lalam-panorenana bisikitena mety ny aloha aminay ny antony mampety anazy a satria efa elabe mihitsy nitarainany tany amin'ny provinsy rehetra ndrika hoe nakaiza ny vola taloha mako zany ny fonctionnaira mandevola isaky ny provinsy raha zay kosa aloha ny atao de mety zany aleo izy fananana maneran'ilay sy provinsy eto Antananarivo zany raha de mampalelo jiromoratina amin'olo lalana iny mandeha midiginina mandeha ria aety makany rotona amin'ny nationala numéro un de angadina tamin'ny batery potena aby ny ano plaksolera zao teny cabine telefônika teny morondana teny potenao daholo mampalahelo zany. Aleo tokoa sina concurrence de zay ny mahatsara an'io satria hoe omena fahefana ny fitoeram-pahefana na ny fokontany angama faheverako indrindra moa ny governera zeo tonga eo de ao fa mifampidiresy eo zany isaky ny provinsy fa ny fribety Antananarivo ihany
Fatio Marco Zan de Mana Irna Gavis. Tapa que nos ani. Bolove? Ah, eh. Se tapa cavaca ambuloma mirna. Doasi. Peter Duna Denian su Manarca. Mera batumko. Mandus? Eno? Manona Nueli? Mbula? Dawar fangu tike kililu. Ny dindinika nentintsika teo ny zotra andehanany ny fiainam-pirenena zany a dia io irahantsika hiatrika io hoe ahoana inona daholo ny karazana filakevitra iseho ny fifandresen-dahatra samihafa hitranga
ndray mo matetika rehefa mipetraka ohatrany hoe ny fanapahana miainga avy any amin'ny fitondrana an-tampony a, ary zay ko anisan'ny aretina iraisan'ny mpitondra rehetrehetra hoe sarotra be ny miverin-dalana mizavatra anankiray izay irosoana, dia topiri zany tsy maintsy hahatongavana any am'izay tanjona zay na ny objectifa ny soritana. Ka isika hoa mametraka foana amin'ny hoe nisy adevitrotra an'izao mantsy tsaroko Noel talohan'iny fifidianana iny, rehefa tena mafy be zany lay resaka hoe anao fanorenana ifotony ve a sa no fifidianana. De ny olona zay nankasitraka ny fitondrana de hoe aleo fa sy olona hitondra eo no terena anao le fanorenana ifotony. Le fanorenana ifotony io nefany a tsy resaka tandrametaka hoe mody superficiel zany ivelambelany, fa mafototra zay a de tsy eny amin'ny tafo na eny amin'ny rindrina no engana fa any amin'ny fototra. Zany zany anisan'ny mahasarotiny antsika ao anatin'ny fanehon-kevitra samihafa, zay no mahatonga antsika miditra lalina ao anatin'ireny lohahevitra isanisany ireny na ny mpitondra. Atreto moa mbola tsisy tena mijoro hoe mpanohitra izy ao anatin'ny toetra raha, tsisy samy manao an'izany aloha atreto, ohatrany tamin'ny 4e république première version iny ny tsisy nasany teny mihitsy hoe zay no opposition, de raisinay ny toerany hoe chef de l'opposition iny amin'ny anteny mirapirenene. Fa na ny mpitondra na mpanohitra na ny tsy ao anatin'izay foronana samihafa zay a dia manana foana ny eritreritra samino farafakely ny hoe ahoana no anatsarana an'ity Madagasikara ty. Zany no mahatonga antsika manao ny aty hevitra ndao ary mefankely ndray no ely Ibi
alla nota zeto tupulina afari seda Sotra betsaka anao tondra ny fanehon-kevitra. Tsika moa araka izany teniko izany hoe manohy foana
ny mamafy mamafy dia mifanakalo ny hevitra ho an'izy tsy hoanao hoe mafalifaly sofina fotsiny ohatrany, fa hoe mba inona ny akony misy fetraika ny any amin'ny fiainan'ny fiarahamonina, ny amin'ny fiainan'ny firenena, eo amin'ny toetsaina, eo amin'ny fomba fijery, ny fomba fanao, fomba fanovanjavatra eto Madagasikara. Zany zany anisan'ny antom-pisiny zao takalo-kevitra ifanovantsika zao. Zavaiko kely aminao raha afaka miandry kely vetivety ianao a. Le numéro anay Airtel zao a 033 65 00 976. De za mihitsy zao no miantso olona izy. Nefa numéro anay io a le Airtel de alefantsika indray le Orange raso nge. Le numéro composé n'est pas en service ou a été désactivé. Les Airtel zany de l'Orange autour de zany ny anao raha tapenao le 03232 05 20 033 65 00 976. Ka tsy fanta efa fandrony azao manao fanamariana indray hoe saka mampiditra réaction na manokatra tiko. Andao ary azafady fa ohatrany tsy aritro le izy mantsy satria ianao miteny hoe ary hitako afapako ata zay nataonao ato zay ary le raha mefahery Ismael rafa fotsiny ange déjà hoe mety misy olona manana zay zavatra faharoa iny teboka voalohany iny resahany zavatra reo faro tsika le rehetsy a iny leko anao iny namana belato iny a nalefako taminao ary message belato tamin'ny herinandro iny io zao tsika tsika ve le bolotra zao fone misy zavatra afa ve tokony atao maro fa tsy aby io averina sira amitsika malagasy batay 2 millions ariary linéaire 2 millions d'ariary zany ny Ismaila adikanao amin'ny euro zany de hitanao hoe tidika tsisitsika ro zao nyzala frantsay de velezy loatra zao tsika de mba hotiny io tômôbila rehefa be de be ty amitsika rovinsika mbana tômôbila
tsy mampalahelo hoe ireo cadre gasy mampalahelo ampiarahany loatra zao zay tsy mbola mieritreritra ve hoe orzala sakafo maso fa tsy mieritra zao hoe 20,000 ariary miala euro mampalahelo zany retraité avazara efa indexena amin'ny liste des coûts de la vie, ici qu'à Balagas, à la guise, si on tient de la vie, et si qu'à Balagas, bah, des rêves, les rêves, ça, c'est bien. You, j'ai un fatel, tebk, art d'Israël, il privilège de juridiction, c'est bête, you, as, saisi, book, other, tatizia peo yupe de peza vate fa tatizia alefa da nisike no dalane say zaga bate kuresa ava ispaela fa mapalaelo pe de pe mapalaelo tere fuchu lidia resa ta aduro e galfa bilu utin kire pisa balagas bada ezam debilu euros à de très fort Balagas 2000 euros à l'église au répa et fa jaune bichet aptiavan à l'ispaël la fauxen aux gousouli et bzaï fatsbet et zain aptiavan à tout surtout bêta canon tundani à fanu gift melatine lousati à efa tanatina fandarana maromaro mitranga io olana io de tsy fantatra hoe inona no mahatonga azy mitanjotsika ny tsy any amin'ny hoe io zao ry noely a ao anatin'ny miteny ohatra an'io a zao a ngakaigna na noely io mirehitra ve zany noranjusa maninona orange iny daoary miraba tompoka de maninona zao izy mahazo ndray zao zay zany ngeo anisany zatra tokony amboarina daholo e mbola vao manomboka eto moa zany tsika ny miaigna ny resaka aorinany satoandra PDP zatra azo resana indrindrindra amin'ny andraikitra ndra hoe mpanao gazety na mpanao politika na tsy any amisehatra hafa mirava tomboko alô manaona tomboko manaono Qui est-ce que tu as dit? Tu as dit que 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 tu as d
tapaka ny namatsika teo atotra somary manako koa le feo miroso mankany amin'ny famaraparana ntsika io a ahoana namana noely miainga moramory tsika e orinany trevo pascal toizantsika eto ihany dinidinika amin'ny alakamisy sy ny karazany a sy ny anerinany daoare mandroso manaona tompoko manaony manaono isika zany tokoa manatra lalampandrina atsika biraraka tokony mbola tesoloa mila lalampandrinana fa tsy efa vita le fidianana tyte fa tena lasa fitondranaka biraraka le izy tsara betsaka anao ie foy le resaka fa mazava de miroso ihany ny adihevitra e ahoana faingona kely ndray ndaoary anakatonantsika ny didinika tomboko lasy tomboko vavy amezana fotoana antsika rehetra indray a amin'ny alakamisy ho avy zao fa mazatra antsika moa ny manolotra rano ray ao arinany didinika tahaka an'izao a dia eo ny fangatahana eo koa ny hoe mety ao anatiny vanimpotoana malefadefa ka tsy de mirotoroto loatra ny hira dia i Michel Sardou zay efa nanao veloma sehatra tsy ela ny anakatonantsika azy
de mankasitraka re tompoko manantena fony sika fa ny fotoana ny fisasarana ny fisaintsaina ny fanaovantsika menakavy dia mba isy atao hoe voatsinampy na de kely de kely aza hoakony eo amin'ny fiainam-pirenena sy ny fiarahamonina. De mankasitraka antsika rehetra ary maniry hatrany hatrany foana ny hoe isy akony any amintsika tsirairay avy a iny fety ny paska teo iny. Mankatelona ny noel randrenantenaina ny kiajy na mifandray antsika teo amin'ny lafi ny ara-teknika te angatadalana re tompoko ny avanareo Ismaila Zafinarivo mame fotoana amin'ny alakamisy indray ary dia maniry be dia be ny soa ny tsara ny mety ny mendrika ho an'izao Madagasikara tany nosy mamy malalantsika loatra izao. Manao mandrapiteny tompoko lasy tompoko vavy ny marina fandaran'ny sampana fampalalam-baovao ny radio Antsiva zero las atrona ny aritarafinao avy ny marina tompony ndraikitra sy mpanatontosa Ismaila Razafinarivo sy Anik Rairimanana.